Afu News Volvo. Afu News Volvo. Afu News Volvo. Ankafaliana indray no arabanantsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny lecœur la voix de Madagascar TV Mandapo.com sy Radio Mandapo.com. Isan'ny tohana ho fampandrosoana ny firenena iray ny fananany io firenena io lalàna sy ny fanajana izany. Somary mbola sarotra amintsika raha ho an'ny eto Madagasikara nefa ny fiainana eo ambanin'izany lalàna izany. Misy ny resadresaka izay ny fanaovana tamin'Andriamatoa Jean-Éric Rakotorsoa mpahay lalàna sady mpikambana eny anivon'ny HCN. La mpiniavana ary araka ny fanazavan'ny mpamelabelatra atao a, atsika tsirairay a miasa amin'izay ametrahana fanjakana tandalàna izay. Fondra fanjakana ny tokony andraikitra voalohany a, ny zareo ny tokony mitarika, fa ny olona rehetrarehetra tokony hiditra amin'izay hoe misy lalàna velona a dia manahaja an'iny, fa tsy vita zavatra tsy vita mora zany fa tsy maintsy apetraka izy. Raha te handroso tsika tsy maintsy apetraka io, fa tsisy firenena nandroso ao anatin'izany izy fanajana lalàna samy manaozan'izay patany zany. Anisan'ny afahana mampandroso ny firenena zany zany fanjakana tandalàna zany. Misy voaresaka tao zao tamin'ny adevitra atao hoe misy an'ny hoe tsy fantatra le maraindreny zany any midigy misy mandefa giro fara tsy manaja andalàna famondrozana mila alefany akajo ny olona sasany ampitondra fanjakana tsy fantatra hoe izy ale izy a. Reny zany tokony modely ohatrany rehetra any amin'ny any amin'ny tany mandroso nge tsisy an'izany fa ohatrany olo rehetra na ministra na depute na ina malaza lalàna famondrozana daholy zay nataoka zay le fanjakana tandalàna zay, fa tsy hoe manana fahefana ianao de manara loatra fahefana fa inao mihitsy ny tokony ampisao modely hoe amin'izao fotoana zao misy tena misy ministra zay a manaja mamalaritra ny zanany zany mandeha aloha izy zany fa tsy manao tara de mitsokotsokona ny olona fa manaja ohatrany olo tsotra rehetrarehetra ohatran'izay zany ohatrany hoe toetsaina tsaritra anazy. Araky ny hita tao a tamin'ny adivotra tao misy zavatra marobe zany a, zavatra ray aloha tsy fahafantaran'ny olona lalàna de efa olana be na tsy zay lalàna mivoaka tsisy mahafantatra tsony a. Araky ny resahana tao a ny gazety mpanjakana zany fitonjato no mivoaka isan-kerinandro efa any misy ny lalàna velona de tsisy mahita nge tsika roapolo tapitrisa roa amby roapolo tapitrisa tsika efa fitonjato ny gazety nefa iny ny ahafantaranao ny lalàna. Tsy mety ampy a ny fampahafantarana ny lalàna etonjy fampipezana eo anivon'ny fiarahamonina zany fandrandrana ny lalàna, fandrandrana ny fiarahamonina ny resaka lalàna de lasa tsy milamina tsara tsika, tsy mirindra tsara ny fandeha na ny resaka koa hoe na ny resaka fampandrosoana raha mipetraka ny lalàna. Misy lalàna zany fefana ohatra hoe lasady hevitra atao le lalàna feny fananatany sy ny zavatra ohatran'izany a de tena ro reny miteraka olana be reny hoe fandrahoana trano sanyna tsy misy zavatra be dehibe zany mila lamina fa zay no hoe zahatsika ary lasa to a tsy vitandro any ampitso a fa mila meza tsika ary zavatra ilaina zany eto anivon'ny firenena tsy hoe raha pitso apitso fanjakana tandalàna Madagasikara fa mirosotsika mankany zany fanjakana tandalàna.